Atolotry ny XL Radio anao mandritra ity herinandro ity ny fizarana voalohany amin'ilay tantara mitohy mitondra ny lohateny hoe. Tendrin-janahary. Tantara nosoratan'i. Fela Niasina. Ireto avy ary no mpanome haina ny tantara, Salohy Fela Niasy. Fitiavana hiarena. Tombontsoa. Lalaina. Antsa Fandresena miaraka amin'ny. Andry Randria. Tsito. Ary Koloina Ravimiaina. Nandray feo. Antsa Fandresena. Nandrindra sy nanatontosa. Tsitohaina ary Naja. Andro fahatelo. Menatra aho, tsy te hivoaka ny trano intsony. Menatra amin'ireny olona nahita anay sy Erika ireny aho. Fa dia nahoana loatra re? Ray ô, esory amiko izao fijaliana izao. Dia aza hitako indray moa dia hanao toetra ratsy amin'i Andriana any izy. Mino aho fa efa voatombatombany tsara ny tsanganan'ilay olon-tiako. Tompo ô, arovy ny fitiavanay. Tena marary mafy anà mihitsy ilay nanaovany anà teo. Tsy vitan'ny hoe nifelahany fotsiny aho fa mbola natositosiny tsisy ohatr'izany. Niaiky ny ditran'izy sy Natalia ary sipa mpanimba fiainan'ny hafa mihitsy ry zareo. Tsy mba fantany ve fa misy farany ny ratsy atao? Hono hoa ry Andriana. Hoe ahoana izay ry mama? Ianao sy Rindra angaha mbola tsy nihaona mihitsy na koa hoe nifampiresaka tamin'ny telefaonina nandritra izay herinandro izay e? Aa, ohatran'ny tsy mbola ry mama. Izany ve? Fa misy inona? Saika tsy hilaza aminao aho anaka fa ohatry ny mahagaga ihany ilay nafarako izy nefa tsy tonga. Fa nafaranao atao inona koa izy e? Ary maninona raha antsoina ka? Ka izy ary ne ohatry ny maty ny findainy e! Fa inona nefa ny ilan'i mama azy? Ka izy ity maika hiroso amin'ny raharaha tiako dia tiako ho fantatra tsara ny tena antony fa za ne ry Andrianina tena lasa saina nandritra izay herinandro izay e! Sao dia nananao foana tany ary izy dia ianao no tadiaviny hofatorana fotsiny? Aza alefa lavitra ny saina ry mama a! Izy ve dia hahavita an'izany e? Iza no mahalala an'izay ataony amiko? Ny ratsy tsy misy tandroka. Tena ohatry ny mahatezitra ahy izao ataony izao kah. Ok re ry mama a! Ao fa rehefa misy crédit za dia miresaka azy momba an'izany fotoana nataonareo izany. Manahoana Rindra? Salama tsara lesy a! Otri! Ary fa maninona ity tarehinao? Angaha izao sahady dia efa mianatra mikasi-tanana ny ankizinao? Tsy ny ankiziko mihitsy no nanao ahy toy izao ry Tojo a! Fa iza ary e? Tena mangana ange e! Zandrinao? Fa zandriko ahoana? Hita fa ny zandrinao e! Taiza dia oviana izy no nanao anao an'izao? Fa angaha mbola tsy milamina ihany ny disadisanareo roa e? Erika ve hijanona amin'ny fialonany raha tsy maty mihitsy za e! Tena mahamenatra mihitsy ny zavatra ataon'iny zandriko iny marina. Tssy! Lazainy fa mpangala-bady ne za e! Sady amin'izay teny imason'olona izy nitabataba anà. Zao aho ty tsy mivoaka ny trano fa lanin'ny masom-bahoaka. Androany zao sendra tsy tonga ny mpanampiko dia tsy maintsy mivoaka ny trano ihany aho. Menatr'olona ry Tojo a! Mafy loatra ny ataon'ny zandrinao anà. Mifona rindra, tena menatra be za. Menatra satria tsy voafehako mihitsy le zandriko. Mbola noho ny finamanantsika aloha ry Tojo no tsy nampiakarako an'ity raharaha ity tany amin'ny manam-pahefana a! Fa zao e! Za zokiko mihitsy no miteny amin-dry fa alefaso ny taratasy. Na i dadanay sy neninay ary ange ao an-trano ao ataony mahita faisana mihitsy e! Tojo a! Mampalahelo ahy ny ray aman-dreninareo raha ataoko an'izany izy! Soso-kevitra ny ahy fa anjaranao ny mieritreritra e! Rehefa haningotra ny ainao ve. Aa! Aoka aloha amin'izao ry Tojo a! Eny e! Diniho ihany aloha. Araka ny efa lazaiko an-dry tao anaty finday ry Rindra a! Misy resaka tiako atao aminao. Inona akia izany resaka izany a? Izao e! Fa maninona ianao no tsy tonga tamin'izany fotoananao sy Mamy izany? Tena tezitra izy izay a! Mba ialao tsiny ihany re e! Fa ianao ve adala e? Fa angaha anao tsy manana laharan'ny finday no izany handeha hiala tsiny aminy? Sady amin'izay hono kay ianao mamono finday rehefa mba nantsoiny? Mifona na re a! Nianjera ilay finday tamin'izay dia tsy velona intsony! Omaly indray aho vao mba nampiasa finday ange e! Dia maninona anefa raha mankany an-trano taorianan'izay e? Ka. Ka inona? Am'irony indray, misy zavatra afeninao amiko mihitsy an! Tonga dia tsory ny marina ry Rindra a! Tsy misy zavatra afeniko anao izany ka! Fa inona hono no tena ilain'i mamanay e? Asa! Anontanio izy. Veloma ianao! I Andrianina! Fa ho aiza ianao e? I Andrianina! I Andrianina! Oay! Fa tsy ilay bandy hitako niaraka tamin'i Rindra ve ry? Ie, tena izy mihitsy a! Ndrasa aloha handoto rano amin'izay fa efa ela nilalaovana. Fa inona koa ary ny jerijerevan'itsy tovovavy itsy anah? Ohatran'ny te hilaza zavatra be amiko izany. Oay! Iny fa manantona ahy. Manahoana ô! Salama tsara, iza moa? Erika ny anarako ary maniry ny hiresaka aminao raha mba mety, sady miankina amin'ny ainao ilay resaka an! Faly mahafantatra an-dry za. Za kosa no i Andrianina. Fa resaka inona izany miankina amin'ny aiko izany? Tena tsy azoko? Mitonia tsara ary aloha ianao e! Dia izao, ianao moa bandy miaraka amin'i Rindra? Ie, Fa ahoana? Tsy azoko mihitsy. Nareo ve tsy efa ohatrin'ireny mpivady ireny efa. Aa mbola tsy nanao an'izany izay. Fa misy inona? Inona no dikan'izany fanontaniana izany e? Izany ve? Dia te hamitaka anao mihitsy izy izany ko! Izao e, bevoky Rindra, ary ny vadiko no miaraka aminy. An? Bevoky Rindra? Dia ny vadinao izany no nahabevohoka azy e? Tsia, tsy marina izany. Andray ry Rindra, dia sahanao ve? Ka na mino ianao na tsia dia izay e! Aleo izaho tompom-bady mihitsy no hiteny izany aminao. Marina fa mbola tsy vita raharaha izay saingy efa fantatr'i Rindra fa efa akaiky ny datin'ny mariazinay e! Tena lalina izany an! Iza izany ny anaran'ilay vadinao ka? Franco ny anarany e! Hay! Aleo aloha izany dia hody fa avelako ianao e! Tena tsy tiako mihitsy ry Nathalie ny toetranareo sy Erika a! Faly ny hanimba fiainan'olona fotsiny. Tsy misy idirako ny amin'izany an! Ny zandrinao io, za manaraka fotsiny satria izahay mpinamana. Tsy misy idiranao ahoana koa e! Dia ny zao an, dia mampitandrina anareo aho fa raha maninona iny tovovavy iny dia za mihitsy no handetika anareo sy Erika. Ka tsy kobonao koa anie ilay revy niainga sy le anton'izany e! Fa inona anefa e? Sa fitia te hisompatra fotsiny? Tsy hoe fitia te hisompatra e! Fa mba mamaly faty e! Fa mamaly faty? Mamaly faty ahoana? Natolotry ny XL Radio ho anareo teo ilay fizarana voalohany amin'ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Tendrin-janahary. Tantara nosoratan'i. Felaniasina. Ireto avy ary no mpanome haina ny tantara, Salohy Felaniasy. Fitiavana hiarena. Tombontsoa. Lalaina. Antsa Fandresena, miaraka amin'i. Andry Randria. Sito. Ary Clona Raviniaina. Nandray feo. Antsa Fandresena. Nandrindra sy nanantontosa. Tsitohaina Arinaja. Mbola hitohy.